wann sie gerne da kommen, ja, nee, Sacramenta famantana ita mas sirem vatasika kana ur Jesus aza usika ni fashua na meni igreja nyantum Jesus tasafia nila famantana sika urbe nila zavatin sapaitana nila zavata ita mas Mila zavatra reny sofisika. Fantatra andriamanitra izay ka naniraka ny Jesoa zanany izy tonga eto amin'ny fisika. Ary Jesoa nasampan'izay ka alohan'ny alany teto an-tany volovakisika izay tamin'ny vakiteny faharoa nisoratan'ny masonay paoly dia nanorona ny eokaristia izy. Zany hoe ny sakramenta masina ny vatana sy ny rany izy manontolo no tia nitoetra eto amintsika, tia nipetraka eto amintsika ary izay ny fampitombona nofo nasainy mipetraka ireo olo vahoaka marobe. Ino antonyizay raha mitoetra eto amintsika tokoa andriamanitra dia miova ny zavatra rehetra, ary dia izay ity sapelina ny famindrapo ity itoetra eto amintsika andriamanitra. Mila andriamanitra ny fiainatsika, matoa miseho ireo zavatra maro mety manahirana antsika na eo anivon'ny eglizy kely fianakaviana na eo anivon'ny eglizy fiombonana na ny eglizy manontolo na ny eglizy eran-tany na ny fiarahamonina, matoa marary dia satria lavitr'andriamanitra hoy ny papa, ary dia izay ary nirisika amin'ny nanorenasika ny anakavy anty sapelany famindrapo ity. Misy moa ny fankasitrahana erahasika manao amin'ny alalan'ny procession, io koa dia fanehona fanehom-pitiavana faniriana itiasika mba hitoetra hipetraka amin'ny tanàna sika ity ny andriamanitra i Jesoa. Tsy hoe sanatria firereany na fanehonany zao sy zao no anaovasika procession fa vavaka angatahasika mba hitoetra eto anivosika tokoa andriamanitra, ka ny fosika honenan'andriamanitra, ka iova tokoa ny fosika. Araka lazaisika tamin'ny afisy, mila fo ny tananasika, ary isika izao ny fo ary ty sapelina ty no fon'andriamanitra eto amintsika. Zay ny soratra eo ambony eo, ato amiko ny ato ny tompo mitady anao izy, ka miaso asika tokoa ary ny tompo anao hira anankiray sika alohan'ny anomboasika an'izao fotoam-pivavahana fohifohy angatahasika ny sodranon'andriamanitra. Ary isaorasika voalohany asa eo ekipanao monsieur Césaire, isaorana manontolo ianareo, isaorana koa ireo mpanao soa sy nandray an-tagnana rehetrarehetra
ary angatasika amin'ny sodran'Andriamanitra irosaka amintsika siraikaraika satria niaraka nandray an-tsara tamin'izany isika na lavitra na akaiky ankasitrahasika ary isaorana Andriamanitra nohon'izao fahavitany gn'asa zao ary ny ivo ny ty chapelle ty araky ny fantatrasika dia ny tabernacle tabernacle irehetra manambara fa ny vatana sy rany jesoa dia eo anivosika araky ny fantatrasika moa ny tabernacle mahazatra asika dia mitatona ao amin'ny eglizy fa ity kosa zany a isokatra ho antsika ka andraisantsika ny fahasoavan'Andriamanitra ka amin'izay hiara-mpinaritra isika vonsika ny anaran'ny tompo ankalazaosika ny tompo re Andriamanitra andianana raina io ianao nanomeny olombelona ny tena sakafo avy any an-danitra ko engany ho sitrakao ny sodrano anay isodrano an'ity sabelona ny famindrapo ity tsy ny tabernacle zay apetrakao fanomanina izy ty hitahiry izay fahasoavana izay hitahirizana ny vatana mandrany zanakao koa izahay misokany kristy eto zao ani iombona mandrakariva amin'ny misterina navotany anay ry Andriamanitra andrianana rainay io mahefa ny zava-drehetra sy tsy mpamindra fotoko ianao ka noho ny zanakao ny aina tetian-tany tena tempolo velo ary noho ny misterina fatesa tsy nitsanganako velona sarovana sy sahona dia engany hitoetreto anivonay ka zona fiadanana mandrakariva fa izy velona sy manjaka miaraka aminao amfanay mamy amin'ny taona rehetra mandrakizay karaha ny anokafana izao kely zao varavarana izao koa no anokafan'ny kristy ny fono antsika ataontsika ny hira ny fonao ry jesoa tompoko ny fonao i jesoko no
na lazalaza momba ny programa i ireo mompera na i mompera omeraka nefa tsara fiaivina kely alohany anomezana sodrano asika mianakavy amaranana an'izao fa fisotofandrano an'ity chapelle ty ary amin'izay koa isodrano asika araky ny fantatasika misokatra ny chapelle fa mbola sisy ny sakramenta masinao fa isika mitondra azy avy any an-tanambao ka mametraka azy eto amin'ny procession ka izay mifindrakama mety misy fandaminana kely ampisay ivin'ny mompera omera miziarahava sika rehetrarehetra araka zany moa ny eglizy moa reny dia miarahaba ny reny rehetrarehetra mety misy afatra manokana ho any reny rehefa rahariva ary mety misy kado koa aza omena ny reny mitongava sika reny jiaby ahazo kado manokana avy amin'ny jesoa zegny e amin'izao aloha ny kado omena sika dia ny fafirano avy amin'izao fankasitrahana sika rehetrarehetra amin'izao masagna zao a sady anova sika ny hira ny angelusia amarana sika zao fotoana zao mandritran'izay aho a no anome sodrano asika Angeli Gabrieli Yarabani Seigneur, non mi sembra neanche un mio cuore.